Mandina, zay kaomenan'Antananarivo renivohitra izay hatrany rehefa somary nilamina tato ato dia niverina indray ankehitriny ny fivarotana amoron-dalana eny Analakely eny. Resaka lamina no tena olana raha ny fanazavana voaray. Na dia efa somary nilamina aza ny resaka fivarotana an-dalambe teo aloha teo dia toa miverina indray izany ankehitriny. Toa lasa mahazavahana indray izao ny fivarotana eny an-dalambe eny amin'ny arabe manamorona ny lisea Rabearivelohina. Araka ny fanazavan'ny mpanolotsaina ny tanàna avy amin'ny mpanohitra Lalatiana Ravolomanana dia noho ny tsy fisian'ny lamina matipaiky ametrahana ireny mpivarotra ireny no tena olana amin'ny fanadiovana io resaka tsena amoron-dalana io. Iady hevitra dia hoe zaho tenako izao dia efa nananao an'izany fanadiovana izany fony fitantanany tokolay Diolira Zanamasy. Nanalan'ny mpivarotra sy nanao fandaminana namindran'izy ireo tamin'ireo tsena izay marihako fa mbola tsena napetraky Tompolara Zanamasy any aloha misy eto amin'ny tanàn'Antananarivo amin'izao fotoana izao petite vitesse a pochard. Izany hoe tsy nitombo ny tsena nefa nitombo avo tsy haiko io zato eny mihoatra izany roanjato eny a ny mpivarotra noho ny krizy misy teto amin'ny firenena dia very asa ny ankabiazan'ny malagasy any tsy mahita asa ny ankamaroan'ny malagasy nefa mamelolankonana. Zavatra mba napetrako za manokana amin'ny mampanolotsaina mpanohitra dia ny hoe aleo aloha mametraka lamina mametraka rafitra ary nangatahako mihitsy aza teo amin'ny fivorian'ny mpanolotsaina ny hoe sao dia mba tonga ny fotoana efa tara be aza ho taterahana amin'izay aloha lefa mpanantenany Andriamatoa Mariky Ravalomanana fony izy ny latsako ben'ny tanàna hoe anao tsena misy rihana dimy. Manao antsoavo amin'ny mpanatanteraka ny tanàna Antananarivo ny tenany ary manamafa tokony apetraka ny rindra, ny lamina, ny fodidravitr'asa andraisana sy ametrahana ireo mpivarotra ireo fa ny fanadiovana ny tanàna dia tsy maintsy atao.